Mbola tsaroako tsara. Za manko rehefa nanolo-tena hanao ny asan'Andriamanitra tsy nieritreritra hoe hanao pasitera fa tiako fotsiny i Jesosy te hamonjy fanahy. Fa eny am-pandehanana vao fantatra ho pasitera moa izy ity satria ny pasitera nanazava hoe ho pasitera ange nareo a! Hay moa zany izy io. Tsy titre zany nama fa fitiavana an'i Jesosy. Tsisy clavier tany ambanivolo. Tsisy batterie tany ambanivolo. Tsisy louange mahay mihira tany ambanivolo. Tsisy jiro tany ambanivolo. Tsisy moquette tany ambanivolo. Tsisy tenue tany ambanivolo. Fa nisy hetahetan'Andriamanitra tany ambanivolo. Mihira ho an'Andriamanitra. Tempoly voalohany. Za milaza aminareo, misy aminareo mitarika fotoana eto ireo nge, vao tsisy zava-maneno dia efa tsy mahita hira hoentiny nareo. Sûr an'izany an. Vao tsisy zava-maneno fotsiny dia efa tsy mahita hira hoentina. Sûr an'izany an. Satria miankina amina zava-maneno. Ary ny isanareo miakatra eto ny anay miankina amin'ny isan'ny micro. Satria mihira mba ho heno fa tsy mihira mba ho an'ny Tompo. Ataoko hoe dimy ny micro eo nge, afaka ny 15 ny miakatra eo e. Fa ny dimy ohatra heno amin'ilay micro, ny 10 ao aorianao ho an'Andriamanitra. Ho an'i Jesosy. Fa tsy hoe nareo roa indray misola ny aninareo satria dimy ilay micro. Tsy micro no mahatonga anareo miakatra eo. Mba raiso tsara izany hafatra izany ry zareo a. Fa hiverina amin'ilay tena tempoly voalohany isika. Tsy tohizako raha tsisy amen mirehatra mafy be tsara. Ah, tsy tohizako raha mbola tsisy amen mirehatra noho izany aho. Ny andray manao répétition ny sasany dia tsy manao répétition tampoka indray nefa eo ihany. Marary ianao io. Rehefa any amin'ny fiangonana lazaina fa zokiny ihany, tsisy an'izany. Eo foana. Obligatoire. Ianao manambana ny zokiny indraindray, zandry lavitra. Ny amin'ny fahamatorana. Tany ambanivolo. Tomany rehefa mira. Tsy asiana fandoalehana avy amin'izany fa miteka amin'ny tany. Mavo mihitsy ny lohanao amina tany mena. Fa voarain'Andriamanitra. Mbola tadidiko nankany Antananarivo avy any Fenerive-Est hijery amponga tapaka tao amin'ny avenue Analakely. 1050 ny vidin'ny amponga tapaka. 15 000 ariary. Tonga tany Antamatave aho nianatra hively an'ilay amponga tapaka. Nitondra fiangonana any Fenerive-Est. Tany nahaizako nively amponga. Tsy namelako eo amin'ny adiny 2 eo aho nianatra an'ilay izy nahay amin'izay. Tany Fenerive-Est. Nahazo instrument izahay. Inona ny anarany? Amponga tapaka. Sady mipetrahanao ilay amponga tapaka. Kely sisa ny andrasako eto dia hody izahay e. Jerosalema vaovao, tanànanay, volamena sy vatosoa no hitsainay. Ho avy tsy ho ela ilay Jesosy dia hody izahay e. Alléluia! Tsisy zesta tamin'izany. Sady tsisy olona izestiavana koa. Fa fanahin'olona no vonjena. Lazao ny namanao tsisy zesta mihitsy hoe. Aza afangaro zesta ny fanompoana ny Tompo rahalahy sy anabavy malala. Tsy haiko na manahoana ny fahandrenesanao an'izany hafatra izany any aminao any fa izany ny hafatry ny Tompo eto androany. Lazao ihany izy, aza afangaro zesta ny fanompoana ny Tompo e. Ndao hiverina amin'ilay tempoly voalohany isika. Henonao mihitsy hoe izany ny fankasitrahan'Andriamanitra ary izany ny nitondran'Andriamanitra anay lavitra satria ny zavatra nambolena omaly no maniry rahampitso. No maniry androany. Jinjainao androany, hohaninao androany. Ary ianao androany io inona ny ambolenao? Dia io ambolenao androany io no jinjainao rahampitso. Raha mamafy rivotra ianao androany, inona no jinjainao rahampitso? Tadio. Dia tandremo tsara amin'izao 2026 izao. Mbola ho mafin'izany ny 2027 sy 2028, dia inona no jinjaina? Tadio no jinjaina amin'izany. Anareo ankizy malaindaina mianatra ireo, sady tsy tena mivavaka no tsy tena mianatra tsara. Hey. Misy vokany kely amiko ihany ny stylo notazomiko. Satria tsy ny intelligence ny papako ny intelligence iainako amin'izao io, fa ny intelligence-ko. Tsy stylo teny an-tanan'ny papako io hitazomako stylo androany io fa ny notazomiko. Tsy ny connaissance-n'ny papako ny connaissance-ko miasa androany fa ny connaissance-ko izay nahatonga azy nampiditra anahy tany am-pianarana mba hianatra fa za ihany no hijinja ny vokany. Dia izay koa nareo rankizy. Tsy tokony ho terena hianatra. Zavatra roa, eny e, telo no tokony masaka ao an-tsainareo ankizy io dia ho masinareo. Fianarana, fivavahana, fanampiana ray aman-dreny. Zay. Raha vao mipetraka izany nareo tsy adaladala izany. Tsy tohizako raha tsy maheno aleloia mafy aho. Tsy tohizako raha tsy mbola mafy noho izany ny aleloia. Mazava sa tsy mazava izany? Ianao ihany no mijinja an'ilay zavatra tena. Aza mety ho fitana ianareo fa izay afafin'ny olona no jinjainy. Za zao mihaino, tsisy papako miaraka amiko, tsisy mamako miaraka amiko, tsisy zokiko miaraka amiko, za rery io, zay nafafiko no jinjaiko androany io. Fa soa ihany fa misy an'i Jesosy ao. Tsy asiana zesta. Tonga tany Fenerive-Est miaraka amin'ny amponga tapaka. Wow! Instrument vaovao. Voninahitra ho an'ny Tompo fa nahazo amponga tapaka ny fiangonana. Hoe! Za rery amin'izay eo rehefa lasa mody daholo eny za rery eo mihira midera karazana hira re zao. Ouh. Avereno hoe tempoly voalohany. Fa zao trop occupé ny olona amizao. Tena occupé loatra nefa occupé amin'ny zavatra tsy mankaiza akory. Ahenao rahalahy io occupation anao io. Ahenao ranabavy io occupation. Maro loatra ny zavatra mampa occupé anao. Marta ianao. Ry Marta, ry Marta, maro ahiana sy be rehana ianao. Maro loatra ny zavatra mampa occupé anao io nefa zavatra tsisy dikany. Misy programa tokony ho foanana. Ary manomboka eto raha mba mety aminao. Raha zavatra tsisy dikany ny alenao hivoaka ny trano mijanona ao an-trano. Satria ianao mivoaka tsisy direction io, mihaona amin'ny devoly any ianao. Aza adino fa rehefa nanontaniana i Satana indray andro, avy taiza ianao? Dia ahoana hozy izy? Nizahazaha teny ambonin'ny tany. Misy fotoana tsika mivoaka tsisy direction, mivoaka amin'izao fotsiny. Ahoana moa filazan'ny Mahajanga anazy iny? Mibalabala. Balabala io moa tsy teny frantsay? Ha? Avy amin'ny balade io. Se balader. Zany io. Tsy maintsy zay ko. Sa bala pouf. Avy amin'ilay balade io. Mivoaka amin'izao fotsiny. Tsisy direction. De lasa, de lasa, de lasa, de mipetraka etsy, de mitsanga, de ina amin'izay zavatra zao. Ty de avereno, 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 contre jour. Zany ny ataonao balade miaraka amina téléphone. Mijanona ao an-trano raha tsisy toerana ho aleha mazava. Tadiava zavatra atao dia mifantoha amin'ny Tompo. Zay le tempoly voalohany. Zay le tempoly voalohany. Haleloia. Tsisy mibalabala fahatany zany. Dia mibalabala, dia mandehandeha ho azy eo, dia manakatsakatra ravin-drainy. Eny, eny. Dia miankinankina eto. Isaky ny mihetsika sary, isaky ny mihetsika sary, isaky ny mihetsika sary. Dia publiena isaky ny mihetsika koa story réel. Any amin'ny TikTok any moa ahitany raha mihitsy nareo ireo any amin'ny TikTok any. Anontanio ny namanao firy ny toktokonao amin'ny TikTok izay hoe. Anontanio ihany izy azafady. Firy ny toktokonao amin'ny TikTok ao? Ao, ao no tena ahitana tena ahitana ny adalan'ny sasany aminareo ireo tena hita hoe adala be ohatr'izao kay ranabavy ity. Ity zaza ity kay adala be ohatr'ity rahalahy. Ao tena tsy ampoizina. Any. Aza jerenareo be fa menatra mihitsy ange ahy io raha lazana vavy malala. Any tena ahitana ny adala. Ay ay ay. Ao no mbola mihira an'izao tontolo izao. Ao ny tainao tsela. Misy karazana talenta tsy hainao zany anatin'ny sasany any. Manao copie coller ana zavatra ataon'ny olona any. Anontanio ihany namanao firy ny toktokonao amin'ny tiktok eo zay hoe. Tsy ampoizina mihitsy any amin'ny toktok tiktok any no mitoktok. Zanaka zanaka Jean Paul, zanaka zanaka Jean Paul, zanaka zanaka Andriamanitra inona ary ty? Zanaka apostoly Paoly moa no tiany hatongavana amin'izany sa inona? He. Ary mahavariana ange le anaranao tsianjery an'io mihitsy ny mahavariana e. Dia mifagnaraka amin'le molotra anao le zavatra ataon'ny olona ao. Toktokinao anie zany hitan'i dada zany e, tenenina manao toktokinao hitan'i dada zany e. Matotra ery mihitsy. Ranabavy ao amin'ny Tompo. Raha teo Maria Magdalena tsy nanao ohatran'io. Any ataonao amin'ny TikTok io. Tsy répétition an'io any. Ary ianao manao répétition fa tsisy fanamasina mihitsy miteny ao. Lazao ny namanao toktokinao hitan'i dada io e. Ianao zany sady ampiasain'ny Tompo ianao no any ianao. Ô ry Deborah, ô ry Estera, ô ry Myriam, ô ry Priscilla, ô ry Maria. Olona masina ianao, asiana teha-tanana ho an'i Jesosy Kristy. Miverena amin'ilay tempoly voalohany. Be dia be ny tsy ho tafakatra e, satria tia an'izao tontolo izao. Mamoaka application indray izao tontolo izao, ianao no mahavoafehy an'ilay izy voalohany ho amin-javatra hafa. Fa tiana amin'izany ianao. Jerena amin'ilay tempoly voalohany. Andao hamaky Baiboly. Andao hamaky Tenin'Andriamanitra. Andao handinika ny Tenin'Andriamanitra. Atsangano ny fiainanao. Amen ve? Atsangano ny fiainam-panahy. Tsinjovy ny fiainanao ara-nofo. Atsangano ny fiainanao ara-panahy. Tsinjovy ny fiainanao ara-nofo. Avereno ihany, atsangako ny fiainako ara-panahy, tsinjoviko ny fiainako ara-nofo. Izay ilay tempoly voalohany. Verena miankohoka amin'ny Tompo. Verena miankohoka amin'ny Tompo. Sary nifadianao hanina. Fa io ange Andriamanitra manokatra lalana io fa tsy fetsifetsena io. Za tena miteny franchement androany. Ay nanao avance nareo de ho ataoko ilay izy ary. Ohatra zao zany ranabavy, ohatra zao zany rahalahy. Maro aminareo no mitaditady lalana ohatra mba tafavoaka ho any ivelany nareo. Satria izay ny zavatra malaza amizao. Ho any Maurice, ho any Canada, ho any Allemagne, sasany ho any France. Dia henoy tsara ty. Raha mahita lalana ianao ohatra mandeha dia tsara izany fa manahoana ny ara-panahinao any raha ho avy ny Tompo? Enao aza eto tsy azo antoka tsara nefa mivantana eto amin'ny alitaran'i Ziona direct mihitsy. Ary za dia tena misaotra ny Tompo ary mivavaka ho an'ireo zanaka ara-panahy any ivelany, ho an'izay miorina eo manaraka tsy tapaka en ligne eo. Satria tsy mahita maso mivantana fa amin'io telefaonina kelinao iny, amin'iny ianao no manaraka fotoam-bavaka, mi-commenter, amin'iny no mandray lesona, amin'iny, iny miandry foana isaky ny sabotsy, isaky ny alahady, talata 12, alarobia 12, eo ampahana fotoana, indraindray ny réseau mitsitapitapy kely. Nandray tapaka ny feo, tsisy feo neny, heverin'ny zareo fa i neny ny ao amin'ny régie ao, tsisy feo neny. Neniko milaza hoe eo am-panamboarana ny jika tompoko. Izy koa mikarakara izy ao a. Izy koa manko manara-maso ny commentaire ao dia mba mi-communiquer ary hoe tsisy feony. Kanefa dia izao, maro nefa tao amin'ny taonany maro, 4 taona, 5 taona izay, nanaraka tsy tapaka, mbola hitako hoe mbola ao tsara. Dia tanantsika ho an'ireo zanaka manaraka anareo. Ao aminareo ireo, hanao ahoana? Fa misy tsy mivoaka ny aéroport Ivato akory dia efa miboridana. Tonga dia short manomboka eto. Je m'en fous. Saromana kely fotsiny nony. Satria tsy hitan'i dada, tsy hitan'i neny, tsy hitan'ny fiangonana, lasa amin'izay. Teneno ny namanao, iny fa lasa amin'izay e. Vita ny ara-panahy. Tsy ambininy izany amin'ny anaran'i Jesosy. Dikan'izany, tehirizo ny communion-nao n'aiza n'aiza misy anao. Na any ambanivolo no misy anao. Sasany vao manao vacances kely dia efa miova ny ara-panahiny. Eo Ralasolofo, zay tany ambanivolon'i Ralasolofo tany. Lavitra izany ambanivolon'i Ralasolofo izany. Amin'ny toerana atao hoe Anrika, 30 kilomètres tsy atongavana Moramanga. Hein, 17 kilomètres tsy atongavana eo. 20, eny e, 30, 17, 20, ya zay. Dia rehefa avy eo amin'izay miditra amin'ny toerana atao hoe Ambovodiriana, dia mbola mahitsy ihany. Raha dia tongotra hono izy adiny firy? Adiny roa? Adiny roa? Any olona matanjaka. Neny manko niteny tamiko adiny 12 an'ilay zany. Tsy efa torture zany. Ndao ary hoa. Fa eo amin'ny adiny 3, adiny 3 sasany eo. Le avy aiza sy mankaiza moa le adiny 2 tenenina? Avy amin'ny arabe. Ya. Tena lavitra io. Eny an-tampon-tendrombohitra eny, eny ny tanàna. Vao tonga dia mahita tendrombohitra dia hoy izy hoe, azo ivavahana ve eo? Ah, mety papa ka. Afaka itabatabana ve hoa? Eny papa ka. Navelako ny entana. Jereo tsara. Zay avy à Majunga mandeha taxi-brousse Antananarivo. Tonga Antananarivo dia nandeha tobilan'ny Pasteur Niaina avy ao amin'ny Andohatapenaka parcage mankary Ampasapito maka taxi-brousse. Eo no eo io an. Dia nahazo taxi-brousse. Dia tonga tamin'ny toerana atao hoe Andriaka dia nijanona teo amin'izay, nandeha taxi moto amin'izay koa io. Manao triple za Ralasolofo dia le mpitondra. Neny manao double amin'ny anankiray. Vao tonga inona no tadiaviko? Tendrombohitra. Majunga, Tananarivo, Tananarivo, kely tsy tongavana Moramanga, Moramanga, moto sy ny tariny. Tendrombohitra no tadiaviko fa tsy faniriana. Sasany nge vao avy Antananarivo tsy ny mahatory ny ataony. Nanonitra an'le tamin'ny alina. Za avy eto mandra-pahatongako any. Airpod eo amin'ny sofiko. Adoration no henoko, toriteny no henoko. Vatako ty manko misy tery. Za zaka mi-voyage, vao miala Antananarivo, vao miala eto tonga Antananarivo, vao tonga maraina fotsiny aho dia efa bota. Zay ny vatako. Za rehefa mi-voyage tonga dia mibontsina. Tsy mibontsina ohatran'ny ballon fa tonga dia mahazo aina. Fa tamin'izay indray aho tsy ohatr'izany, fa mifantoka ao amin'ny Tompo satria tady an'ny Tompo no tena ho alehako. Tsisy torimaso. Fa tsy torimaso no tadiaviko. Vavaka ny atao. Tany nahazoako révélation momba ny helo. Maraina mandra-paharivo ny andro, hariva, maraina, sy ny tariny, mandra-pahatongavanay taty ary hatramin'izao. Vitsy ny fotoana atorianay ao an-trano ao. Vitsy ny fotoana atorianay ao an-trano. Satria te hahita an'ilay tempoly voalohany. Tempoly voalohany, amen ve zany? Fa io ange raha lazaina bavy eritreritra anao mitondra an'io hoe avy ny voyage, tonga dia matory ny ataonao. Ianao efa tsy nivavaka tamin'ny alina, mbola inona koa no ataonao rehefa tonga eo? Matory. Mifoha avy ao ianao, inona ny ataonao koa? Sakafo. Dia mihasimba mihasimba ny ara-panahinao, dia lasa manaonao foana amin'izay ianao rehefa avy eo. Izay mahatonga anà miteny hoe, raha any amin'ny toerana tsisy an'ny pasitera, raha any amin'ny toerana tsy hitan'ilay mpiara-mivavaka, hanao ahoana ianao any? Hanao ahoana ianao any? Mafy be ve izany tenin'i Dada androany izany? Tsangana vetivety dia lazao ny namana hoe tian'i Jesosy ange ianao e. Raiso ny naman tanan'ny namanao fa mpitodika kely dia hoe tao am-bavaka izy. Hoe n'aiza n'aiza andehanany ity rahavaviko ity, ity rahalahiko ity Jesosy dia arovy izy, tehirizo izy. Mbola tsy tapitra ny toriteny fa mivavaha.